Le rire de l'esclave énerve les maîtres. Ny fihomehezan'ny andevo manorisory sy manelingelina ny patron be. Citation an'ingahy Aimé Césaire izay naverin'ingahy Dieudonné no entiko ampidirana an'ity video kely ity fanairana ny eritreritritsika. Nanao blague Feditra nilaza hoe fanalana azy nanao statut za teto omaly le hoe mamay be eto amin'ny tanàna, inona angaha ny dikan'izany? Iza no tsy mahalala e? Zany ny atao hoe secret de polichinelle. N'inon'inona izay lazaintsika dia tena ao anatin'ny atao hoe cas désespéré tanteraka tsika. Tena fadiranovana-tsika. N'inon'inona fanazavana izay omentsika dia tena mijaly. Manoloana an'izay fijaliana izay, manoloana izay fahoriana izay, inona sisa no azo atao? Soit ianao io mitomany, problème anefa na hitomany aza ny ranomaso alatsaka hitomaniana aza efa ritra satria tsy ampy hanina, donc tu n'as plus de force pour pleurer, efa tonga amin'izany stade izany tsika, donc farany sisa manao autodérision dia fihomehezana ka ny humour Arme anankiray koa ahafahana mi-exprimer colère. Ny humour, arme anankiray koa ahafahana mi-exprimer désespoir, tristesse. Izany ny antony nahatonga an'ingahy Dieudonné iny tsy nahazo nanao spectacle tany Frantsa, izany hoe ny discours-n'i Dieudonné, tsy miditra amin'ny contenu any aho hoe antisémite sy ny sisa, fa le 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 moyen de transmission ny message nanelingelina hatrany amin'ny fitondrana farany ambony. Tadidinareo koa Coluche? Ny blague-n'i Coluche nanelingelina tamin'izany fotoana izany. Ka za eto izany dia hoe ilaina manao karazana autodérision ohatran'ireny satria efa hypnotisé, efa efa anesthésié ilay ilay opinion publique tellement izany efa nozarina zatra fahantrana, zay ilay izy. Zatra noana, zatra mitomany, zatra ory, hany ka n'inon'inona discours izay atao dia tsy manan-kery intsony, tsy hoe tsy manan-kery fa tsy manana force intsony hanantena zavatra ilay vahoaka. Ary na ny ny acteurs politiques aza décevant daholo. N'iza n'iza na ny mpanohitra dia mbola lazaiko indray hoe vous êtes d'un collectif d'opposition de circonstance et d'opportunisme. Izany hoe ianareo mivondrona fa samy manana ny kajinareo daholo. Donc izany tsy misy azon'ilay vahoaka hiatsapazana sy antenaina fa dia misento anaty izy. Mitomany izy. Zao anefa. Tsy manana tanana handrangotra na tongotra hitsipaka izy. Fa ity no azo adinonareo, ao amin'ny bokin'ny Ohabolana hoe ny ranomason'ny marina dia voatahiry anaty tavoahangy. Io ranomaso io misy fotoana ahafahana mbola ampandoavana azy an'io. Ka aoka isika hitandrina fa tahaka ny tsunami io rehefa misintona ny fiverenany tsy zaka. Tsy zaka. Samia mieritreritra ary.